Taragasy Tany Taragasy. Gasy Tany Taragasy. Kiala Môla. Sy Rasekolahy. Tantara indray miaina, asa soratr'i Volana Balika. Holalaovin'i Daniela, Miony. Zoma amin'i Rina, Alain, Faly. Mpanatontosa, Daniela Andriamady. Aleo aloha hijery fitaratra farany fa sao dia tsy mety ny maquillage-ko a. Za manko efa hainareo ihany ry ankizy malalako fa mila zavatra tena perfect. Zay kosa e. Oay. Tena ohatran'ny be loatra ny rouge à lèvres-ko ka. Aiza le mouchoir-ko teo aloha nasorako kely an'ity fa be loatra. Zay. Le volo koa aloha mila amboarina tsara fa ohatran'ny hoe mitady hikorotana izany a. Ah, mais oary figure Steffi a. Merci zanako tiako. Mpangona tsara ohatran'izao a. De ao tsara. Ok. Zay vao tena ao tsara ty. Ny akanjo mifanaraka tsara amin'ny kiraro. Ny collier-ko tena raitra amin'ilay tsara. Ny kavina tena hoe manivy e. Jerena miaraka farany izy rehetra dia milamina. Ao tsara, c'est bon. Zay fa bonne journée nareo. Zay fa lasa maman manja be an. Tsy mendrika azo compliment ve zay e? Ah? C'est pas grave fa merci e. Aleo aloha za nafatrafatra tsara ny vao mahakasika an'le raharaha ataony fa tena tsy tiako ireny zavatra nataony maly ireny a. Efa tenenina foana fa rehefa misy vahiny a dia avoaka daholo ireny vilia sotro raitra be ireny. Efa natokana ho an'ny vahiny ireny. Le lamba latabatra maly iny tena kivy aho sady menatra fa kay nisy rovitra le izy. Mila tenenina mafy mihitsy iny ka. Tena manala baraka. Gasy tia tany Taragasy. Ary tena maloto anie ato anaty fiarako ato izany e. Mety tsy nodiovin'ilay zefa vendrana iny indray angamba ity. Aleo atsoko mihitsy fa za indray dia tsy hitondra an'ity fiara ohatran'ny poubelle ity. Raha mankany an-trano indray ny angamba tena ohatran'izao mihitsy ny loto any. Voretra izany ra olona ka! Na ny essence koa aza anie ho lany e! Nefa vao oviana izany nampaniraka an'iny? Ary tena mety mangalatra koa anie le mahantra velona iny e! Tsy mendrika atokisana mihitsy izany. Aleo atsoko f'efa misivy izao. Hum, mahazo aina indray le mpiasa tara lava ireny izao. O ry le Zefa! Zefa! Miantso anao le za e! Bonjour aky Sarika. Ça va tsara? Natory tsara ndry alina? Tonga indray ilay mahatsiravina ity. Tsy haiko hoe inona izao no tokony hidirany amin'izany. Oay, bonjour monsieur RH. Tena azafady fa variana be tompoko. Fadiny izany varimbarina izany rehefa aty amin'ny asa. Mila mifantoka tsara fa manimba asa izany. Fitiavako an-dry nge ny itenenako an'izany e. Zay aloha fa mazotoa ary e. Tena be fitiavana tokoa ianao e. Ohatran'izao toko mitety birao izao mademoiselle Sarika. Fitiavana izao hoe manahoana daholo ny mpiasa iandraiketako. Dia eo koa ity dia miseho hoe izy no tena tsara fanahy be izany nefa hita izao hoe tsisy atao any amin'ny birao any ihany dia zara aza misy andanian'andro. Hum, tena mandehana mihitsy ianao aloha mivoaka kely any e. Dia manao respiration sy expiration fa tena tsy ao mihitsy ianao izany. Non ka! Ok izao monsieur fa tsy maninona za. Sinon mandehana any amin'ny biraoko e, raha ohatra hoe misy olana fa afaka miresaka tsika. Afaka mihaino anao tsara ange za e! Dia avy eo tantarain'i ramose pelaka eraky ny mpiara-miasa ny secret e! Misaotra indrindra tompoko fa tena ho any tokoa ary efa tena tsy zaka ilay olana. Hum, fa ahoana aloha ny fahitanao ahy e? Hum? Mba tena mifanaraka amin'ny anarako ihany ve ny paoziko androany? Ty montre-ko vaovao ty zao mbola tsy hitanao an! Oh, tena mbola tsy hitako tokoa an! Hay! Tena tsara izy izany monsieur a! Hum, te hanontany zao ianao hoe taiza no nividianako an'ity? Tany amin'ireny botika luxe be ireny ity ary tena lafo a! Fa mino aho fa mendrika kosa ny azo an'ity e! Zany a! Tsara be kosa izy izany ko! Dia félicitations izany ianao e! Mihaja be tokoa miaraka aminy. Eny tompoko. Tena tomobila madama izany fa aleo aloha hamonjy asa fa sao dia be dia eto raha sitrakao. Odry, efa asa ange izao ataoko eto aminao izao ka inona moa izany ny atahoranao e? Hum, ok ary e. Ndao raha dia mazotoa dia ataovy tsara ny asa a. Bonjour monsieur Mihaja. Odry, ary toa tsy maheno fa maika be e. Azafady mademoiselle fa jereo hoe ireto dossier ireto fa maika omena an'i madama. Le projet niarahana tamin'ny Askaya manko izy iny e. Ty azafady. Bonjour aloha fa toa ohatry maimaika be tapaka teo koa ty ianao. Oay azafady, bonjour ianao e. Tena azafady. Tonga manko ny henjana dia miova daholo ny atmosfera e! Na i Monsieur Mihaja aza teo narahabaiko nge tsy naheno akory e! Vao tonga nisekoseko taty vao maraina izy teo e, amin'iny montre mapme be iny. Hay nahazo montre lery e! Tsy maintsy hahalala an'izany daholo izao ny ray fiasana, dia izany no itetezan'ny birao vao maraina eo io. Tena samy manana ny olany marina ny olona ry Tovo a! Ny ahy izao izay hampilamina ny fiainan'ny zandriko no tanjoko. Dia izay tokoa angaha. Fa ny mahakamo ahy dia miasa ato anie lasa tsisy mandeha amin'ny laoniny intsony e! Lozantsika mijery ny sirikan'izy roa fotsiny. Allô? Madame ity fa moramora aloha ianao e! Allô? Maheno tompoko? Eny tompoko. Ho avy izao ihany ka. Vao maraina kosa ve ry Tovo a? Aiza aloha hovitako vetivety ireto vao makany za fa tsy tiako hanontaniany ahy eo indray ireo. Reto ary e. Zay akia fa mahereza foana tsika a. Mazotoa mademoiselle a. Mipetrapetrahana monsieur Mihaja. Misaotra indrindra madame. Ka manao ahoana ny fandehan'ny asa ao? Manao ahoana ny mpiasantsika? Ny asa aloha milamina tsara ka. Fa ny mpiasa. Mba hidio kely aloha io varavarana io azafady. Ok. Fa ny mpiasa maninona? Ka misy maro be famaliana ry zareo madama a. Dia tsy mety a. Za koa moa masiaka be ronono izay dia mety izay ngamba no antony ko. Alamino ny amin'izay monsieur Mihaja a. Tsy anjarako izany fa asanao dia ataovy tsara. Asaivo mametraka démission izy rehefa tsy asa e. Aza manahy ianao fa mahita fika hanaovana azy foana aho e. An, ny tena niantsoako anao dia izao e. Hum, mihaino anao tompoko. Hisy vahiny hanao visite ato amintsika. Ary tsy vitan'ny hoe hivahiny fa mety ho partenaire antsika mihitsy ry zareo. Hum, dia avy aiza ry zareo dia partenaire mikasika ny. Za anie vao hanohy ny fanazavako dia tapahanao e! Vahiny avy any ivelany ry zareo an, ary tena manana ny hajany. Tsara be zany tompoko, fa any Italie koa nge madama misy zanaka ny rahavavin'ny vadiko zay maniry hiaraka hiasa amintsika e, sady. Ah tsy izany mihitsy aloha ny resaka eto monsieur a! Aleontsika hifantoka amin'ireto vahiny avy any Norvège ireto. Resahana izany amin'ny manaraka. Hum, eny arako. Za mantsy olon'ny fandaminana ka raha zay mety dia tsy maninona ko. Ka zao e, mila manao fanavaozana tsika, indrindra hoe amin'ny salle fandraisana vahiny ao. Toraka izany koa ny ao an-tokotany, mila asiana voninkazo mahafinaritra, amboarina tsara ny zaridaina, mila manafatra seza spécial mihitsy tsika ho azy ireo e. De mila traiteur tena mahay mahandro sakafon-dry zareo hanao ny sakafo an. De. Mety ho ampy amin'izany ve nefa ny budget antsika? Non! Tsy maintsy atao ampy ka! Olona mpiditra vola be ho antsika anie ireo e! Ka aleo fa ny vadiko no traiteur madama a! Tena amin'ireny orinasa tena avo lenta ireny manko izy no miasa. Ankoatr'izay za koa mahafantatra mpanao jardin tena mahay a! Miara-miasa amin'ny fanjakana izy rehefa manao an'ireny zaridainan'ny parc ireny. Hum, d'accord, tsara be izany. Tena olona manana initiative toa anao mihitsy no ilaina ka! Mahafinaritra. Hum, merci madame am'le fanomezana fa de vao maika hiasa tsara aho am'zany. De zao, ianao aza manaiky baikobaikoin'ireo mpiasa ireo fa mbola eo ambany fahefanao anie ireo e! Ze hamenoako paosy aloha zao mahamaika ako inona koa no hidirako am'zany. Ah, de firy zany ireo vahiny ireo madama de oviana no avy e? Telo ihany zareo ka. De après 3 mois zareo tonga. Vetivety zany fa sao de hoe mihevitra ianao hoe mbola ela zany a. Zay aloha de marina, madama, aleo miomana tsara ko. Oui, zay mihitsy. Za tena hainao rehefa manao zavatra fa tena amin'ny atsipiriany ary tsy amelako raha tsy lafatra ny zavatra misy eo, sady olona hitondra soa antsika anie ho ahy e. Tena marina zany ka, aleo fa ataoko daholo ny besoin rehetra amin'io e, de ny état rehetra alamiko daholo ny resaka organisation rehetra fa aza manahy ianao. Après 2 semaines zany a, efa tokony milamina zay, fa mahazo mandeha anao, de asevy makaty to fa azafady fa ilaiko. Eny ara tompoko, tena mba miseho deba mihitsy le tsy alan'olo ty ka raha tsy voladala tompoko ny ko arina any am'izany vahiny tsisy dikan'izany kondrana tsy. Tena efa ho lany sahady sefobe zany revitsika zany a, fa sao tokony handeha hody am'izay aloha. Draidraidraidraidray, tsy mbola misy miala eo zany io fa re vao manomboka, vao amin'ny 8 alina nge zao ry tovo, vao amin'ny 8. De hotohizana zany sa rahampitso manao weekend ka tsisy olana de zoma magnifique ty? Bon, de vola de lala micommande aloha lah tovo, ataovy am'le maherere mihitsy ny vola lesy misy baina. Ok chef, atao ale sitraponao. Rehefa miaraka amin'ny monsieur Mihaja ry zalahy, tout est possible, ary aza misalasala amin'ny teny zay ilainy lisany fa vonona za ame fahafapo. Zay mihitsy reto ary monsieur Mihaja ry reny e, tena mahafinaritra kosa aloha ianao a, maromaro nga ny olona ohatranao fa tena mahafinaritra le ohatran'izao a. Ka za tovo za mihitsy a, any ampiasana za no masika fa rehefa ohatrany zao tsika tonga de tena mifampiantso ialahy de manao dona kely ohatran'izao zay. Fa na zany kosa araka e, tokony mba tsinjovinao ihany ny mpiara-masy zay mpiaraka mirevy aminao ohatran'izao e, enjana be ake le ataon'le madama anareo e. Tsy taitra ialahy a, tsy taitra fa ho ataontsika amin'ny fanaovana azy iny atsoatsy fa tena miseho milay loatra, môlamôlana daholo ty rery ty nefa tsy hitondra nininona ho an'ny asa sy ho an'ny lisany akory zany e, mbo efa tena sorena mihitsy e, tena marina nge zany e. Nareo ary tena tanana visy havanana mihitsy ko. Ka zay lesy le azony hoe business a, tsy maintsy miketrika aloha. Sady alefasy ihany aloha ny revy a, so tokony aka taxi aloha tsika sa ve tohizana hatramin'ny maraina ty? Non, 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 tsy mety zany zao lehilahy zao a, ty sy manazafady aman-janaka tsy azo atao mihitsy a ny tsy mody an-trano, atoroko an'lisa zany cause zany. Fa raha mandany vola amin'ny tsy ampy zany de tsy maninona zareo. Za ry baina olona mikarama ka manana zo anao an'izay tiako amin'ny volako a, sa hoe sao de tsy tehiry azy ialahy ty fa ohatran'ny tena des histoires be lako. Ah, tsy izany kosa nge raha sefo fa tena miaiky anao mihitsy aho amin'ny lafiny rehetrarehetra. Ay ve de so fianana lesy bana. Allô, ok neny a, ho avy aho, andeha aloha raha sefo fa miantso neny zay fa mankasitraka anao, tena amilay rangahy ianao. Ok lesy e. Hatramin'ny oviana no retan-dritory ry kalamia? Mila manangonango ndry fa tsy hijanona ampiasan'olona toy izao foana. Ekeko hoe zany lehibe ato fa tsy anahy le orinasa dia mitovy ampindrana ihany zany. Mila tena manambitamby amin'ny Mihaja sekoseko lahy iny mihitsy aloha iarahana miketrika dia dakana rehefa tafita avy eo e. Sao manko indray namotsapona any amin'ny PDG aniko. Fa andry aloha na dia efa hanana zafikely aza dia mbola toujours belle a. Aiza indray aloha ilay fitaratrako teo? Aleo rangahy asiana fitaratra be ato amin'ity birao ity ka. Dia reto rideau reto koa ovaina fa efa tena ela ny reto ny tato e. Efa ho un mois zay. Dia reto voninkazo reto a, mila ampiana an'ilay misarika maso ireny. Ah, aleo hiasa amin'izay ka. Efa nalefa le kala sariaka iny ve zany zao le mail sa ilaoza mitatasika eo indray de tsy lasa le izy? Ay kosa efa io ka. Ao aloha jerena sokafana mihitsy. Inona re ty ry lanitro ô? Sh! Vao mianatra asa ve iny tovovavy iny e? Na mise en forme ary tsy hay akory. Ny anaran'ilay fichier aza tsy feno akory ny information sady diso daholo le français. Tena tsy mivaky loha zany ra olona ka. Raha hitan'ny lehibe zao tsy ho afa-baraka za a! Aleo ampanantsoiko aty amin'ny biraoko aty zao dia zao mihitsy. Kamo be tenda tsy. Zao no asa atao nefa mitetika hahazo karama. Mahazo iny androany. Aleo ity téléphone fixe ity no iantsoako azy fa lany amin'ny hadalan'ireny fotsiny crédit personnel-ko. Allô? Antsoiko ve fa misy appel urgent mila raisiko? Ah, tena i PDG ity fa misy inona ary? Aleo aloha raisina. Allô monsieur PDG? Ah, bonjour ianao? Bonjour madame Niaingo, manao ahoana ny vaovaontsika ao? Ah, mamarana an'ilay rapport rehetra alefa aminao za io dia tena mbola somokotra kely. Ny vaovao, izy veny avy any Norvège ho avy hanao visite antsika aty dia misy projet ho proposeko an'zareo. Dia avy eo tsika mahita hoe mifanaraka amin'ny entente-tsika ve sa ahoana? Dia oviana zareo no avy? Ilaina ve ny présence-ko sa ahoana ny fahitanao azy? Mbola somary elaela kely ka, après 2 mois eo zareo no avy. Dia raha ny fahitako azy aloha tsy manina raha sahirana ianao fa afaka izay aty ihany no mandray an'zareo. Ay, mbola tena ela akaika. Fa zay asa mila vitany haingana aloha atao madame Miaingo fa azo omanina zany rehefa tonga zareo. Araka ny efa nambarako anao teo tompoko dia amarana an'ilay rapport za dia alefako aminao daholo rehefa vita. Hainao ihany fa tanora fanahy daholo mantsy ilay mpiasa ato amintsika ka somary mila rigueur kely ny miaraka amin-dry zareo. Aza manahy ianao fa milamina tsara daholo ny asa rehetra e, voafehiko tsara daholo. Tena mahafinaritra zany e. Fa raha sahirana ianao amin'ilay tanora, maninona raha mandray mpiasa efa manambady ireny? Dia le efa niteraka ireny, mino aho fa efa matotra tsara ireny. Angamba tsy dia ilaina izany tompoko amin'izao fa miteny ihany za rehefa ilaina. Eny ary e. Miandry an'izay rapport izay za dia manao retour rehefa misy fanamarihana. Dia amin'ny vendredi izao tsika misy réunion miaraka amin'ny Stamia. Misy formation omeny dia misy partenariat ataontsika. Alefako ny détail mikasika an'izay avy eo. Merci dia misaotra anao. Mazotoa. Eny tompoko, bonne journée koa ianao. Dia ahoana izany ry Mia? Ny rapport mbola tsisy tokotaniny. Tena mila manao pression an'ireo mpiasa vendrana aho dia mba vita ny asako ka. Ok, zay mihitsy. Indraindray lesy tena te hametra-pialana mihitsy amin'ny zavatra iainanao isan'andro ka. Na zany azy e, hoana aloha ny sakafo madeha. Tena malaikomana mihitsy ange ianao e. Sao dia mba Ah, tsy mbola mizaha mihitsy za aloha tovo a. Ny rainy aza tsy misiko. Ah, tsy tiandringa raha zany atao rainy. Aha, aleo ilama ry tovo ka. Tsy ataon'ny sasany gazety eraky ny tanàna hoe miaraka tovo sarika. Ah, ka. Sady za koa mbola zavatra hafa zao manahirana ahy e. Ny zandriko indray zao zay a. Ino ihany fa za io mikasa hiverina hianatra ry tovo a. Tena tsy zakako raha ataon'olo ohatran'izao foana ka. Aleoko mianatra mampitombo fahaizana dia mety afaka manangana ny amanokana any aoriana any. Ah, ny tsara kosa izany. Fa na izany azy e, mahaiza manao kady tsara fa sao atoandro fiteronono akia. Ka za ry tovo leo vao nanana. Tofoka mihitsy za vao hoe resaka fitiavana izany. Zay le toe-tsaina raiky tapisaka tsy mety aminareo vehivavy a. Maninona? Tsy voananana daholo anie ny lehilahy e, fa misy koa voatsaramaso. Ny tiako tenenina akia dia zao a, tsy mitovy daholo izay fa samy manana ny toetrany io, samy manana ny nanabeazana anay, samy manana ny soatoavinay sy ny sisa sy ny sisa e. Ah, mba ataovy an-tsaina kely anie ry tovo hoe any an-trano za efa miady mafy amin'ilay hoe lasa ray aman-drenin'ilay zandry keliko e. Aty am-piasana koa dia fanambaniana, olana lava, izay no hita. Dia ampolana avy amin'ny resaka olon-tiana koa, tsy hitapy ny lohako. Oh. Sarika, sarika. Mahaiza akia mankafy fiainana. Aza avela hoe ny hafa no hibaiko ny fihetseham-pondry. Raiso an-tanana ny fiainana fa aza baikoin'ny hafa. Marina indray aloha izay e. Ouais, fa aa, fa matotra ve le hoe fitiavanao teo e? Mbola tsy matotra aloha fa miteny aina rehefa tena matotra e. Tena ratsy fanahy mihitsy. Aha! Marary ange izany e! Tsy maintsy alazako amin'i Kiala Môla ihany ry. Ndany e! Ampy azy tsara koa za. Raha ho henoy moa ny fitarainanao fa tsy laozan'ny manifika amin'ny volony hoe maninona dia hoe maninona? Miaiky an-dry koa a. Maninona e? Fa raha mba henony aloha izany surnom izany a, angamba tapitra voaroaka daholo. Hum. Ndao faranana re dia handeha fa sao dia ho tratran'ny karavasy eto raha vao tara etiko. Nitady ahy ianao tompoko. Bonjour madame. Bonjour. Petraha ianao. Fantatrao ve hoe inona ny antony nampanantsoiko anao? Tsia tompoko. Tsy haiko fa ahoana izay? Tena nianatra tany amin'ny université tokoa ve ianao? Dia tena efa niasa marina? Eny tompoko. Nahazo licence. Tsy ilaiko ny tohiny e. Ny haiko sy hitako izao an, dia mifanohitra amin'izany. Zay rangahy tamin'ny mbola mpiasan'olona tena manao ny asanay tsara fa tsy kitototoa nenareo. Fa afaka mba lazainao ve tompoko hoe inona ilay asa tsy vitako? Asa zara raha vita ny ato ry sariaka a! Mba tsara tarehy ihany ianao fa saingy tsy mahay miakanjo fotsiny. Nefa ny asanao ato tena hoe fako! Tena fako! Impiry tenenina moa nareo hoe aza maika fa jereo tsara aloha ny zavatra omena ahy. Eny tompoko, tena azafady fa tsy fananiako. Impiry za miteny hoe ataovy feno tsara ny information rehetra rehefa hoe manao ny anarany nareo. Dia amboary tsara ny resaka mise en forme sy ny sisa ramatoa kely a! Tsy izaho koa no andrasana anao an'izany. Be dia be anie ny asako fa tsy tia irery e! Tsisy ilavana anareo anie raha ohatra hoe za daholo no nanao ny asa e! Aleo fa ho amboariko daholo izany tompoko. Afaka mandeha e. Tsy mila zavatra mbola amboarina intsony za avy eo a! Tonga dia mise à pied ianao fa maha be asa fotsiny. Sao dia mbola misy fanamarihana ankoatr'izay tompoko? Humm. Raha ity zavatra nalefanao tamin'ity a, na trois pages aza mahavita an'io. Dia izay tena essentiel mba dia atao fa tsy hoe faly handeha handany taratasy fotsiny a! Izy ihany nefa no niteny hoe mila atao hatramin'ny détail rehefa manao zavatra fa tsy mila zavatra tsy précis tsara. Mandreraka izany raha tobavy. Eny tompoko, voaray izay dia hotanterahana. Dia farany an. Eny tompoko. Ny rapport-n'ireto mba alefaso amiko daholo fa ilaiko maika. Misy réunion miaraka amin'ny PDG manko amin'ny zoma izao dia ilainy ireo. Izany hoe jeudi ireo izany alefanao aty amiko. Mazava? Loza, fa angaha moa anjarako ny manao an'izany? Dia hamaly ve sa ahoana re e? Hum, tsy hanana ny rariny eto mihitsy nefa raha hiteny. Mahakamo izany raha olona. Andana amin'izay fa mandeha ny lera sariaka a! Mbola be ny asako manko. Mazotoa ianao. Misaotra tompoko, ianao koa tompoko. Fa atao mototra be aky ndry Mate fa maninona an? Tena efa tsy rariny kosa Monsieur Mihaja ny ataon'i Madame a. Efa tsy misy afa-tsy kihana no ataony amin'ny asako mbola omeny asa hafa ankoatry ny asako koa aho. Fa ahoana koa ky izany e? Madama ange ka efa tsy mahagaga intsony e. Na mety atao na tsia dia kihana foana fa tsy hisy fankasitrahana izany. Ie, efa tsy mahagaga tokoa izany fa ny tena mampalahelo ahy dia izaho mpanovony ny asany. Afaka mandà ange ndry e. Asehoy azy ny ordre de mission ndry dia mangina ny vavany. Fa inona izany no maha RH anao e? An? Ianao no itarainako dia ianao no tokony mba miteny azy. Hum, na dia hoe RH ary aho an. Misy ny sehatra tsy azoko idirana ohatran'izao mahazo anao izao. Matoa ianao izany nanaiky tao dia vonona hamita an'ilay asa. Tokony tao ange ianao dia efa nanda azy e. Mila mijoro ange manoloana ny tsy fanajana ny zo ry Mady e. Hainao tsara madama fa tsy misy azo andaharana ny mahita valy foana e. Ary miafara amin'ny menace hoe horoahako ny farany. K'inona ary no azoko atao amin'izany? Dia vitao re ry Sariaka fa efa nekena ange ilay izy e. Vitanao io. Sady mba mba mitombo koa nge ny expérience anao amin'izay e. Ataovy positive retsy a. Tsy eo aminao tokoa ny lelo dia hainao ery ny manisina azy a. Raha mba hainao ny havesatry ny asako amin'izao. Sss, aleo fa ampiako nera hoe izay ny olana e. Ary aza dia miketrona ohatran'ny olona fa tarehy mahafatifaty kely io ko. Azafady ianao fa tsy mikitikitika eo ka. Sss, raha hanampy ahy ianao dia resao madama hanao ny asany fa tsy hahilika amin'ny hafa. Tsy possible ho aky izany ry Neny a! Hein? Andao aloha hiaraka hanala hetaheta any ivelany any tsika sy Neny aloha hanalana an'izany sorisorindry izany. Hum, aleoko mamonjy ny asa fa sao hiteniteny foana eto za ka. Mazotoa aloha ianao fa hiasa za monsieur a. Mba miavona koa izany Rasipa a! Sipa tsy dia milay koa nge ianao e! Nandany andro teto fotsiny ako. Aleo aloha amboarina tsara rangahy ty cravate ty amin'izay fa ohatran'ny hoe tsy boss mihitsy ilay olona aminy e. Hafa mihitsy ry sariaka ny air ato am-piasana rehefa hoe lehibe ny tonga ato a! Marina mihitsy izany ry Tovo a! Maninona ary no tsy Monsieur Fidèle io no mitondra ny orinasany? Mety manana orinasa maro angamba izy e! Dia izay no mahatonga azy hanao PDG-ko. Manina tokoa moa tsika raha mitaraina ny aminy e! An? Tsika anie no antony mampandeha an'ity orinasa ity e! Isika no tsy mandry andro sy alina nefa dia tsika voahoso-potaka manoloana ny zavatra tsy ataontsika. Tsika mpiasa rehetra ato ihany nge no mahalala an'izany e! Fa ny olantsika tsika tsy miray hina, tsy miray saina, ny sasany misolelaka amin'i Kala Môla, ny sasany misolelaka amin'i Ingahy Sekola, ny sasany ohatrantsika sady tsy atsy no tsy aroa, manaiky fotsiny izay zava-misy eo. Tena kivy be za ry Tovo a! Inona ary no atao? Zao no ao Monsieur Fidèle dia tokony araraotina, sa ve ahoana hozy ianao? Ok aloha ry Sariaka a! Aza taitaitra eo ka! Aleo misaina tsara dia apetrapetraka tsara izay tokony atao fa sao ho very asa eo! Tsy olona ohatran'izao mihitsy za taloha fa tena olona manana ny lanjako e! Olona mavitrika sy olona falifaly foana nefa hatramin'ny niasako tato dia tena na mifoha maraina aza za dia tena mila tsy te hifoha. Raha hijery fitaratra lasa tsy sahako vao misaina ny fanambaniana ataon'i madama aho. Aleo miandry kely aloha ry Sariaka a! Mila porofo mazava manko Monsieur Fidèle fa tsy hoe resaka fotsiny no nataontsika aminy. Dia inona ary izany no tokony hataontsika e? An? Manomboka izao dia manaova enregistrement rehefa miresaka amin'ny iray amin'ireo mpampiasa ratsy saina ireo. Alaina sary izay tokony alaina sary rehetra. Dia ataontsika liste ny zavatra iainantsika ato isan'andro. Dia resena lahatra izay mpiasa mazoto hanao sonia an'izay. Tena mety izany ry Tovo a! Ary ianao ity tena malala-tsaina a! Oay, tena Monsieur Fidèle ity manantona ity. Bonjour monsieur. Ah, bonjour nareo. Vaovao maresaka milamina ny asa? Ee, milamina tsara ka. Zao faly mahita anao zao indray tompoko. Félicitations anareo roa aloha satria tena niakatra be ny pourcentage ny réussite-tsika tamin'ity mois ity a. Tena ohatranareo no ilain'ny orinasa. Tohizo foana fa tena tsara be e. Wow! Ah, tena misaotra anao monsieur a. Nanao izay anjara tandrifinay izay satria izay no antom-pisianay ato tompoko. Ah, ho fisaorako anareo a. Dia ndao asaiko hisakafo nareo rehefa avy miresaka amin'ny RH za. Tena hoe bravo be manko ny nataonareo e. Tsy haiko raha ekenareo izay sa. Mety ka! Tena voninahitra ho anay izany hoe hiaraka hisakafo aminao izany. Eny ary e. Aleo vetivety aho dia miantso anareo avy eo an. Mahafinaritra kosa izany e. Ry Sariaka, mandritra an'io fotoana isakafoana io dia manao izay tena atokisan'i Monsieur Fidèle antsika tsika. Koa raha tonga dia tenenana azy daholo ny zavatra rehetra e. Sariaka hoa aza maika be, tsy mbola fotoana mety amin'izany izao. Hum, hum, Madama Beny, andao hiasa, iny mivoaka iny e. Azafady Sariaka, mba mandalova amin'ny biraoko vetivety ah. Bonjour Tovo, ça va ianao? Ça va tsara ka, misaotra. Rehefa avy eo izany Sariaka a. Ok Monsieur Tovo a. Inona indray izany no antony hampanantsoina ity ahy? Ary mody sary idriaka ery ity izy. Ahoana izay tompoko? Mipetraha aloha akia, reraka eo anie ndry e. Tena longue journée akia ny androany ka. Izay ilay asa e. Ah, nosotra lokomena kely aloha za dia miresaka tsika. Eny tompoko, tsy maninona ka. Zay. Asiana ranomanitra kely koa fa sao dia miditra eo PDG. Eny ary, hanao félicitation an-dry akia za satria tena noho ny effort-ndry an nazahoantsika an'le partenaire vaovao androany. Zany an! Merci. Dia mba mitsikitsikia re tsy a! Tena miasa mafy ndry ka! Misaotra ndry koa fa vita ny rapport rehetra nasaiko nataon-dry. Manomboka izao dia aleo ataoko ny rapport finaux ohatran'ireny fa ndry kosa efa miasa mafy ka. Mety izany ka. Misaotra anao. Eny koa hoe hanasa anareo hisakafo PDG avy eo. Tsara be izany. Fa ny tiako lazaina dia izao. Eny tompoko. Matoa za manana rigueur amin'ny ny asa, de mila an'izao résultat tsara zao. Ary matoa za hentitra sy masika, de misy tsy mety ataonareo ao, ka ifonako zay mety hoe nahatezitra indri. Miala tsiny fa olombelona ihany anie za e. Ny tanjontsika de iray ihany, ny ampandrosan'ity orinasy ity. Voaray zay tompoko, fa za manahy. Ndry ka tena olo-tsotra e, sady olona tena tsara tare. Firy aloha zao ny sipandrio? Misaotra amin'le doka aloha, fa aleo asa mirery ny valin'izay raha mety. Ary efa malalaka ary indrina le weekend iny, de mandalovana e-trano e, de karakaraiko ny tarehandry sy ny volondry. Aleo fa miteny anao za rehefa malalaka ary e. Merci. Afaka mandeha ve za azafady? Ye, tsy maninona ka, mandehana amin'izay ary e. Misaotra tompoko. Tena mba miseho milay rangahy ny fatina PDG iny e. Maninona nefa raha vitaina any ny amin'iny e, hein? Miseho mametrapetraka tsy. Voanao an-tsaina lesy zany fa efa mihoatra amin'ny boniny zany e. Tsy azo atao zany. Izy koa nge hoe tsy mandalo aty isan'andro e. Inona moa ny olana? Aleo ny plan izay handravana an'ity orinasa ity no atao. Mbola tsy ampananganako mantsy aloha izay efa azoko izay, fa aleo ny sain'i madame Mi mihitsy aloha izao no amboamboarina, de ho hita eo ny tohiny. Soa ihany aloha fa nahay namaly aho teo e. Mody narirarerako teo fotsiny ny lohany, de fanina ny farany. Fa mila tambatambazana koa aloha le hitovy sarika fa sao de hanondrana any. Ny fikanikala mola androany koa aloha tena tsy rariny mihitsy. Tena hoe ohatran'ny tsy olona rangahy za, fa ny vahiny sy ny PDG no andriamaniny. Nefa ange de za no tanan-kavanany ato isan'andro e. Mipelipelika ery, mizesta etsy. Tena tsy rariny mihitsy ka. Mbola tsy lasa PDG, fa aleoko za mba haneho hoe iza mariny monsieur Mihaja, de kiaka eo kala madama be iny. Eny ary e. Misaotra anareo nanaiky ny fanasako. Tsy hahavaly ny zavatra nataonareo ho an'ny orinasa fa tena kely, tena kely, nefa raiso fa atolotra avy amin'ny fo reto ah. Tena misahirana ianao tompoko, misaotra indrindra. Manamafy an'izany fisaorana izany koa monsieur a. Fa araraotina ny andro tahaka izao. Mahakasika ny vie personnelle na ny tanjonay amin'ny fiainana ohatra, sa zany sarika? Ie, tena izay tokoa tompoko. Za tokoa a, efa nanana eritreritra an'izay. Aleo ajanona tanteraka ny resaka asa fa mba zay resaka mahafinaritra tianareo resahana e, aza mihafafa. Ny ahy zao maniry aho mba ho lasa mpandraharaha toa anao any aoriana any. Ay kosa, tsara izany fa saingy mila fikirizana mafy, tena mafy a. Reny ny sakafo no tonga. Aleo sady mihinana tsika no miresaka e. Reo ary de aza mihafafa fa mazotoa e. Eny tompoko. Ianao koa torak'izany tompoko. Ary tsy madame Kalamola ve ry amin'ny latabatra ankilany ry e? Tena mihainohaino mihitsy izany a. Tovo sy monsieur Fidèle tsy mahita azy, fa za no tena mahita azy. Aleo fa hosintomiko ny lakolosiny dia hita eo ny fihetsiny e. Ny andry ay miasa tena ihany fa tsy manana mpampiasa fotsiny, fa aleoko miasa rery e. Ah, tsy misy mahavita tena rery ange ry sarika e. Misy antony manokana ve zany? Tsy de tiako loatra le manao tsinontsin'olona monsieur a. De aleoko tsy misy e. Matahotra hatoky olona izy monsieur a. Aleo andefasana message mihitsy sarika fa tena hanondrana eto a. Aza maika ho any ry fa tsy hahita ny rariny eo anie tsika e. Message mitovy. Ok. Aleo valiana hoe misy manara-maso isika. Io aoriananareo io, de aleo sintomina aloha ny lakolosy. Ah, ok. Inona moa le resantsika farany teo fa very aho amin'le tsirona sakafoko? Ny torohevitra omeko ry izy roa dia izao a. Tazomy foana ny tanjona dia ifikiro e. Manaova dingana hanatrarana azy. Marina izany fa misaotra amin'ny torohevitra. Ary ahoana indray ny fahitanao an'ilay lehiben'ny orinasa manao tsindry hazo lena sy mpanambany ireny nefa kay izy tsy tena tompony fa lehibe fotsiny? Amin'io izy tena midingin-drambo miseho ho tena inona ery a! Nefa ny mpiasa eo ambany fahefany no tena miasa. Raha ny fahitako an'izay dia hoe. Ouais, toa monsieur PDG sy izy da mpiara-miasa mavitrika. Afaka miaraka aminareo eto ve za? Ato koa manko za no misakafo rehefa atoandro ko. Ay! Eny e! Tsy maninona fa mahazo miaraka aminay eto ianao fa mety tsy hahasarika anao ny resakay ato a! Fa tena miezaka manome fahafaham-po an'ireto tanora ireto manko izaho io. Sao dia izay no tokony handeha amin'izay Monsieur Fidèle a! Sady hamonjy asa fa mbola misy asa maromaro enjehana manko ao. Izay Tovo sy le mampiavaka azy. Tena mahafinaritra izy io Monsieur Fidèle a! Mazoto miasa. Izy roa ireo mihitsy ka! Ah, fa zao ry izy roa a! Eny tompoko. Aleo faranantsika ireto sakafo ireto a, dia mandeha nareo ary. Raha mbola misy zavatra hafa dia aza misalasala a! Tena ampy izay monsieur fa tena misaotra a! Za manokana tena voky fa aleo hangata-dalana tompoko. Dia mamerina fisaorana anao. Mazotoa nareo. Izay mihitsy no tadiaviko aminareo ka. Mitady hiteniteny foana eo. Ny masoko no simbaina eo. Sao dia za ary no tokony mandeha e. Nefa sariaka rehefa lasako. Miverena akia fa za no handeha raha manahirana. Oay, tena lasa izy. Dia ahoana monsieur? Ah, tsy maninona fa mipetraha ianao e. Efa lany tokoa ange ny sakafo e. Zay ary aloha fa hanenjika an'i Sariaka koa aho e. Misaotra indrindra monsieur a. Dia mirary soa anao Madame Mihaingo. Mazotoa ianao. Ah, mangingina kely azafady e. Zany hoe hiteny kely fotsiny za de manomboka amin'ny fizarana tsika. Zao an, tsy resaka politika no anton'izao fizarana izao an, fa fanampiana sy fampifalifaliana an'ireto ankizy eto amin'ny fokontany misy ahy ireto fotsiny. Fitiavana izany no anton'izao. Ka zao an, misy fandaminana kely atoro antsika. Ny ankizy 5 taona hatramin'ny 10 taona etsy ny maka ny azy. Ny ankizy ankoatran'izay kosa dia etsy amin'ny havia etsy kosa ny maka ny azy. Ah, efa misy tompon'andraikitra manao an'izany fizarana izany ka Samia mba manaraka fandaminana e! Ah, azafady aloha e! Alay video tsara daholo ny rehetra. Tsisy azo atao latsaka fa tsy mety. Zay a! Ah, manaraka izany moa dia hainareo fa ny tenako dia mpiasa mavitrika ao amin'ny orinasa iray eto an-tanàna izay manana ny lazany. Ao amin'ny orinasa Fanantenana moa izany. Io orinasa io no anisan'ny tena Nanampy ahy ka nahafahako nanao an'izao tolotra omena antsika rehetrarehetra izao. Omentsika tehaka mafy be aloha ny lehibe ao amin'io orinasa io dia tsy iza moa izany fa Monsieur Fidèle izany e! Tena olon'ny fiaraha-monina ohatr'ahy izy, olona tsara fanahy. Manaraka izany dia eo koa ny vady aman-janako izay isaorantsika ny fanoloran-tanana ataony. Tena tiako izy ireo ary misaotra an'i Nahary a nampisy azy ireo. Omentsika tehaka koa izy ireo e! Eny ary e! Samia raha milahatra dia maka ny anjarany avy. Dia mirary soa dia samy ho tahin'Andriamanitra e! Tsy maintsy ataoko aloha izay hangalana ny fon'i Monsieur Fidèle fa rehefa miverina matoky ahy izy dia alaiko daholo izay laniko androany. Tsisy miala maina izany io. Hafa mihitsy mantsy ny ahy ny tetikadiko. Ny adidy vita, ny voninahitra azo. Ohatry, fa inona ity mampisavoritaka ny mpiasa vao maraina ity ry Sariaka? Tsika sy ianao efa mikorobaka be fa hoe tara. Andao hoe aloha dia jerena hoe misy inona e. Fa misy inona ary ato e? Oay, bonjour monsieur Mihaja. Tara indray nareo a. Ao fa tsy aleo pointy azy aloha androany e. Fa avia aloha hijery ny asa soa nataoko nareo e. Tiako hainareo mantsy fa tsy vita ny manao asa soa ho anareo ato am-piasana za fa manao asa soa ihany koa eny amin'ny fiarahamonina. Dada indray zany a. Ao hoe mba jerena. Oay. Aina ame kilalao raisy bonbon ianao. Tena mpanao asa soa tokoa ianao a. Dia inona no tanjonao amin'izao ry monsieur? Ka mba hitombo ny rakitra any an-danitra ry sia. Eny e, fa na izany aza tena niezaka nampahafantatra ny orinasantsika ange za e. Amin'ireo ankizy ireo ve? Amin'ny ray aman-dreniny ka. Inona no fantatr'izay ankizy amin'izany? Ka na ny ray aman-dreniny aza anie tsy paozin'olona hiasa saina amin'izay orinasantsika akory e. Rehefa manao zavatra aza be ahiahy ohatran'izany ry Tovo a. Miasa mafy dia miasa tsara. Hay moa! Tena mahafinaritra ny ataonao e. Fa aleo aloha hamonjy asa fa ho avy eo izao madama a. Tsy biby fatahorana akory izy e. Izy ara tara lava iny ko. Samia manao izay tiany atao aloha fa rehefa tonga eo izy hoe tsy ho hita eo ihany ny tohiny. Eh, aza dia mirediredy ianao monsieur a. Asa anie ity fa tsy kilalao e. Mba miana-kendry eo kala made nefa tara lava ohatry ny inona. Ekeko hoe tara za miditra fa tara koa ne za rehefa mivoaka e. Ka amiko mitovy ihany izany. Ndana miasa fa tsy be resaka eo e. Fa zao an. Omeko sary iray avy nareo dia mba ataovy ao amin'ny birao anareo ao. Dia nalefako sur FB ilay izy dia mba partageo any hoe ho an'ny orinasa ange io e. Eny tompoko ô, merci. Aleo aloha eritreretina tsara ze resaka ho atao amin'ny PDG fa sao hanondrana eto ka. Ok, mety saika. Hampafiry ny efa nanaovako resaka mandoa-danitra anefa izany e. Amin'ny firy aloha izao? Sao dia ora tsy mety mantsy ko. Ah, hay amin'ny 11. Mety tsara ka. Aiza moa ny nimany teo? Ty eto. Allô? Ah, ah, bonjour monsieur Fidèle. Ah, bonjour monsieur RH, vaovaonao? Ah, matoa aloha miantso dia misy vaovao tompoko. Fa manahoana aloha ny fahasalamanao ao e? Ah, salama tsara fa somary reradreraka e. Ka mihinana sakafo be otrikaina monsieur hanarenana ny aina. Ohatra hoe trondro, voankazo sy ny sisa e. Misaotra amin'ny torohevitra fa marina izany ka. Inona ary ny vaovaonao e? Somary mbola be zavatra enjehina manko za io. Dia mila maka aina koa ianao tompoko fa raha hoe misy zavatra mahazo anao ange ka ho very za e. Haikanton'ny fanantenana ny faharetana misy ao anaty. Tsy maintsy manao raha mbola vita e! Toe-tsainao izay mihitsy no niampita taty amiko ka nahatonga nanampy ny ankizy sahy fanampiana avy amin'ny olona ianao. Ka inona moa ny. Te hiteny ianao hoe misaotra any amin'izany e? Aa tsisy isaorana tompoko fa ataoko daholo izay azo atao mba hampandrosoana ny orinasantsika e! Dia. Eny ary e! Eny ary avelako aloha ianao fa misy olona tsy maintsy ho raisiko a! Merci dia mazotoa! De rien monsieur a! Mirary soa ho anao ihany koa e! Zay nge de mandry ny resaka e! Ary aloha zao de zao ihany de alefako ty! De sady maka aina moa izy zany, ça c'est pour confirmation hoe efa lasa le vidéo. Misaotra. Rehefa nieritreritra aho an, de aleo averina ny cantine anareo de ny transport personnel anareo koa. Fa ahoana tompoko? Ampy indray angaha ny vola ho amin'izany? Fa tsy hoe raha ato am-piasana misakafo dia 30 minutes. Ianao no tompon'ny teny farany. Efa ho 6 mois lasa izay. Aza be filaza koa ianao an! 6 mois ahoana? Hum? Manome vola mampiresaka izay sy ny comptable fa mety izany. Izay e! Dia ataovy ny asanao. Eny indray ary e! Miteny aminao aho rehefa vita ary e! Mahazo mandeha? Tena ramatoa tsy hiova toe-tsaina mihitsy. Mampalahelo tsy. Mivoaka daholo ny budget, de vidio izay entana tokony efa vidiana a. Zity moa ry zareo ko mila mividy entana be dia be ahoana moa zany hein? Aza be question anao monsieur a! Haiko ny ataoko fa mahazo mandeha ianao. Mbola be ny asa ho ataoko mantsy. Oay, araho maso akaiky i Tovo a! Ohatran'ny hafahafa ny famaliny ahy tato ho ato. Zay fa merci. Ah, voaray dia mazotoa ianao. Tena falifaly mihitsy anie monsieur zany e. Fa nahazo loka nga nareo zany sa nahazo tosika? Ianao koa dia tena mahita lazaina mihitsy ko. Nahazo fahasoavana ary ingahy ty a. Zay le hoe manaova ihany ny marina. Mba zarao aty ary zany fahasoavana zany fa lasa tsy mahasoa anie vao tsy mizara e. Mbola ho avy ny anjaranao fa inona ary ty? Ah, fa zao ry Tovo a. Miaraka amin'ny soferana camion ianao a, dia mividy an'ireto entana ireto. Afaka fantarina hoe entana ilaina amin'inona moa ireto tompoko? Entana ilaina ato am-piasana rangahy ty fa inona indray a? Anaovana fanavaozana ny orinasa ry se fa tena mampalahelo nge izy ity e. Efa firy taona lasa izy izay no navaozana farany? Tena laharam-pahamehana ve izany tompoko? Tena efa mitady ho latsaka an-katerena ange isika izao e! Sa diso aho? Ka zany mihitsy ny hanavaozana ny tonta monsieur a! Mba voasarika ny tsara. Eo ara hoe, jereo kely azafady. Hum, reto daholo. Ary mila azo daholo ireo an! Oay, ah, tsindry se fa diso iny e! Azafady. Ty ny tena izy de sady mba tena mazava tsara satria reto daholo ny prix an'le entana. Hay kosa, mba manamora asa izany. Misaotra anao ary e! De ndana raha fa sao taraiky nareo e! Mitondrà anao bandy anakiroa mibaty entana de miaraka amin'ny sofera. Mazava ho azy moa zay. Zay fa sigara kely aloha za handinihana ny manaraka e! Eny ary tompoko ô! Iny fa nivoaka. Aleo hiverenako rangahy dia alaiko sary ilay taratasy voalohany nomeny ahy teo a! Misy tsy milamina mihitsy. Aiza izy teo moa no nataony an? Ity kay. Nafeniny mihitsy a! Aleo aloha alaina sary daholo ireto. Oui, oui, Monsieur Mihaja, manaitra koa ianao. Ah, ah, fa inona mbola ataonao ato, hein? Nga tsy efa lasa e? Ah, ah, tsy izany fa adinoko tato ty, ty stylo ty dia niverina naka azy vetivety aho ka. Tena ilaiko mantsy ity. Azafady fa adinoko koa hoe tsy tato ianao. Hay moa ianao kay nandeha nifoka sigara. Ah, ah, niverina naka biriky aho fa adinoko ka. Alaivo ary ny stylo anao dia ndana fa mandeha any ny ora e. Eny ary, mazotoa tompoko ô. Inona ary no niverenany iny teo? Hum, tena tsy mazavazava. Madama tokoa mantsy efa niteny ahy hoe mila araha-maso le bandy iny. Hum, olona bandy midorororo be iny koa ve hahavita inona eo e? Aleo ranga aloha mifoka sigara. Tsara kosa ity parc ity ry Tovo a! Ie. Tena tsapako mba misy dikany izany ny miaina. Izay mihitsy ange no tondrako anao aty ry Sariaka e! Ankoatra ny maka rivotra dia mila miresaka ny hoavintsika koa tsika. Hum, dia teniteny foana eto indray ilay Tovo ity marina. Ka za anie tena mbola tsy te hiditra resaka fitiavana izany e! Aza alefa lavitra aloha ny saina e! Fa mahakasika an'ilay plan amin'i Rasekola sy Ikala Môla no tiako resahana an'i Sariaka izao. Ay, hum, dia ahoana ary e? Izay vao fotoanany sa hoe ahoana indray? Izay mihitsy akia. Tsy haiko aloha raha diso tara na ahoana fa izay vao feno ny porofo eto an-tanana. Tena matahotra ny hoavin'io orinasa io aho ry Tovo a! Tena ho fahita io raha ny zava-misy amin'izao a! Ka mialohan'izay dia aleontsika aloha hiantso an'i PDG dia aseho azy daholo ireo porofo voaangontsika ireo dia izy mahita izay tokony hatao. Humm, mahatahotra ihany ary Tovo a! Dia raha tsy mino antsika izy dia ahoana? Aza manahy akia Sariaka malalako a! Rehefa manao ny marina dia ampian'Andriamanitra eny foana. Fa malalako ahoana koa e? Sh! Aza mihanihany aloha fa zavatra sérieux anie ity e! Eny akia Sariaka a! Hatramin'izay tokoa aho nihanihany hoe tia an-dry, fa izao tena ataoko matotra hoe tiako ndry. Ary tena vonona haka vady an-dry fa tsy vazivazy. Sao dia mbola tsy fotoanany kosa izao ry Tovo a! Isika aza anie mbola tsy hay na hanana asa izao na tsia e! Dia hivady dia aiza no enti-manana? Tia ahy ve aloha Sariaka sa tsia e? Tia anao za fa. Aa! Dia aza asiana fa akia! Ampy ahy rehefa tia ahy fotsiny ndry. Afaka manoroka an-dry aho ve na tonga dia horohako e! Misaotra akia. Tsisy fisaorana fa dia mirary anao hatanan'ny tokinao hatramin'ny farany hoe tia sy tia ahy. Dia aza manahy akia. Mahakasika an'ilay resa-bola teo dia izao, efa manana orinasa kely resaka fandraharahana aho ary efa azo atao hoe mandroso izy io izao satria Efa 5 taona teo izay no nananganako azy. Mahavelona an-dry tsara ny vola azoko ao. Mitovy koa izany e! Za nga atao princesse ka! Za mila miasa a! Mino aho fa tsy manana fanazavana fanampiny intsony nareo roa mpiray tsikombakomba a! Ka ah, tsy izany anie tompoko fa. Aza mifanilika fa samy nanao an'izay nahatonga ny orinasa ho ravo nareo. Fa samy mameno ny paosiny fotsiny. Ary ny tsy hainareo dia ankoatran'izy roa Tovo sy Sariaka dia nanakarama olona hanara-maso ny zavatra misy ato am-piasana. Indrisy anefa fa tsy maintsy ho rava izy ity. Tena mifona re izahay tompoko fa tsy fanahy niniana e! Tiana izay nahasoa ny orinasa no natao saingy tsy nety tamin'ity orinasa mamintsika ity ilay izy. Hum! Mety hoe izay tokoa angamba. Hum! Tena miala tsiny aho raha hiteny hoe diso môla loatra ianao dia strict amin'ny tsy antony. Tsy hainao akory hoe inona ny laharam-pahamehana ho an'ny orinasa. Eo koa ny fahahirana amin'ny tsy an'ny tena. Tena marina izany tompoko, hifonana re a! Mba omeo chance farany re PDG fa tsy hamerina intsony a! Hein! Ary ny tena tsy zakako taminao dia ny fanaovanao tsinontsinona ny mpiara-miasa aminao izay eo ambany fahefanao. Olombelona ange ireo fa tsy biby e! Ary tena nanimba azy ireo ianao na amin'ny fiteny na amin'ny fihetsika. Fa za kosa aloha mba niezaka nanakaiky azy ireo tompoko. Hum! Fa nijery ny tombontsoanao foana ianao. Ary fihatsaram-belatsihy no nataonao fa tsy tena fitiavana. Diso nisekoseko loatra ianao ka any amin'ny tsy mivoto manaintaina. Sady mpisolelaka amin'io. Mampalahelo ny toe-tsainareo ry reto a! Mba olon-dehibe ohatran'izao ihany nefa misaina lomorina. Devoly fanahy! Raha ny sitrapoko dia gadraiko nareo hijinja tsara an'izay nafafinareo fa tsy hanao an'izany aho noho ny fiangavian'ny mpiasa nitondra ny porofo rehetra teto an-tanako. Mitsinjo ny vady aman-janakareo tsy manan-tsiny ry zareo. Fa izao ny takalony a, dia ataovy sonia ity taratasy ity dia mahazo mandeha nareo. Vakio aloha! Oay! Toa vola be marina. Eno a, 30 millions avy! Fa dia tsy afaka mandray fonana mihitsy ve izany ianao tompoko? Aiza ny ahitana an'io vola be io anatin'ny un mois? Mifona re monsieur Fidèle. Mamela anareo ange izay e! Fa ze tianareo na higadra na handoa an'io vola io. Aleo fa ataoko sonia ara ny ahy e! De hanangona an'le vola de handoa azy. Tena tsapako zao hoe tsisy ho azo amin'ny fisekosekoana. Aleo manetry tena foana. Misaotra anao tompoko ô. De anao veloma za, veloma ianao. Tena, tena menatra anao za. Mba ho eto any amin-dry Tovo any re ny fonako e. Ok. Voaray izay. Ary ny anao higadra sa? Ah, ao fa ataoko sonia ary e. Raha ny ratsy nataoko tato manko tsy voavidin'io vola io. Izay monsieur a. Misaotra anao koa dia veloma ary ianao e. Ny anatra azoko dia hoe tsara manao zavatra tsara fa tsy misy ny tonga lafatra. Ary tsy azo atao ny manana roam-pahefana rehefa mba hoe mahazo toerana. Mafy izao fa mendrika ahy e. Hum. Tsara rehefa tonga saina ianao fa andao amin'izay ary e. Ny mahazo ahy rava orinasa azy ity tena mbola mafy. Veloma ianao. Allô, ny malalako, manao ahoana ry ihany? Allô, salama ihany lesy fa somary malahelohelo le mijanona fotsiny ato an-trano a. Ndrô, mampalahelo kely ery ndry izany. Za nefa hilaza vaovao mahafaly amin-dry. Zany kosa mba mahafinaritra a! Inona lesy zany? Mba lazao haingana moa e! Ho atao tsy ho ela ny mariazintsika. Ahoana? Sao dia lasa aloha loatra lesy malala a! Vao firy volana anie tsika niaraka e! Dia aiza nefa no enti-manana? Za indray ndry! Efa firy taona nifankahitana toetra koa ve dia hoe vao firy volana e! Aleo fa resahako amin-dry tsara ary. Niantso ahy Monsieur Fidèle hoe le vola 30 millions avy any amin'i Madame Haingo iny a, omeny antsika maimaimpoana io vola io hanaovantsika mariage dia hananganana orinasa ho an-dry koa dia mba misy atao hono ry amin'izay e! Mety? Tsara be kosa izany ko! Faly be za maheno an'izany vadiko a! Sady nahazo vady tiako no nahazo orinasa ho ahy manokana. Ary ny tena zava-dehibe a! Dia afaka tsamdrikala môla sy rasekola. Ndry kosa e! Zay ary e! Dia manoroka mamy be amin'ny vadiko aho. Gasy Titan Taragasy. Kiala môla. Sy rasekola. Tantara indray mihaino. Asa soratr'i Volana Baliaka. Novelomin'i Daniela Niony. Zoma amin'ny Rina, Alain, Faly. Mpanatontosa Daniela Andriamady.